Yeah, ohatran'ny rano mikoresany any ho any, fa tsy haiko hoe misy inona ny any. Ny farany any dia tsy hainao fa ampahafantariko anao ihany hoe misy ny fitsarana farany fiainana, ary lozan'izay mitady fahasambarana eto amin'ny tany, satria masoandro iray niraisana dia lalan'ny fanankatrahana mandra-piavin'ny fitsaharana. Fitahiana manana amby ampy no mipololotsa tsy maintsy lany. Fa mialokaloka ambanin'ny elatry ny fahasoavana mandro-pika. Mialokaloka ambany elatry ny fahasoavana mandro-pika zay tsy lany. Tsy tokantrano rima ho lalam-panahy mibanaka afaka miditra lara saha. Tsy ny rehetra miaina ny atao hoe olombelona, fa ny olombelona mafia ny atao hoe tena miaina. Olombelona mahatsapa ny fanan'olona fa tsy ny saina, ary tolotry ny fanahy ny antsoiko an'lah hoe olombelona, satria afaka miaina miaraka an-damosin'ny fiainana misterin'ny vatana, saingy tsy anjely fa vatana mitady fahombiazana, tsy miray lenta amin'ny anjely, tsy mbola tazan'ny fahiratana teo anivon'ny fijery, ka voatery nahiratra nofohazina ny maso fahatelo hitazana ny fiandrianan'ny Ray anatin'ny telo. Faratany any lanitra zava-poana ny fisiana, faratany any ny tany andraitra ny sainao ny faminaniana, ka nandanja amin'ny samihafa ny atao hoe any ho any, fiotazana ny ratsy sy ny tsara nafafy ambonin'ny tany. Nefa raha misy fitiavana any dia ampahafantaro amin'ny tsy manana, fa zay ny endriky ny fahamarinana sy fiainana ary lalana. Avy any amin'ny kosmos, tononiko anarana ombay lalana an'ity vazo mitondra ny lohateny hoe lalam-panahy. Tsy mena mitaha amin'izay vita fa sady mety hoe hanolo-tanana ve mipody akaman'ny lara sendra segondra vitsy ny diso. Voatanisa ny lasa ny androany ny ampitso ety ambony aty tsy mahita sento mamerivery fa fofona ambany tany tsy very. Sôvasôva bekobeko mbola mirapy zay hatreto. Mamangivangy tia kavina satria nahoana mijoro zay manoloana. Hoentina misomasoma anaty mozika be loatra domino lapera amico cocktail molotov mandeha ho azy ny flow ambony beat tempo manabotsina lalandra ambony coco. Teo aloha zahay nangina satria tsy ampy ny fô. Aza mamaly tsony ialahy rehefa diso fa niova kely fotsiny ny isa dia mivaovao ny taona. Hatramin'izay niady nifanojo sy laona hainareo tsara ny tohian'ny ankizy mivoatorotoro ka reo zava-bita ndray ve no avadika ho zava-poana. Fitahiana manana amby ampy no mipololotra tsy mety lany. Fa mialokaloka ambanin'ny elatry ny fahasoavana manjo-pika. Mialokaloka mandrela sy fahasoavana mandro-pika zay tsy lany. Tohizako hatrany rima ho lalam-panahy mibanaka afaka miditra lara saha. Soratanako, misaotra fa navoakanao ny tsy hain'ny vavako nambara. Fa te ho mpaminany aho dia lasa ny lasa ny vinavinaiko na dia tsisy fiovana aty amin'ny afara. Fa nataoko anatra dia nahasaina tonga ny fanahy nisafidy ho fanilo hanazava an'izay rehetra tsy hitan'ny masoko. Tsy nasiako masque ny tavako mba hahafantaran'ny mpitsena ery amin'ny sampanan-dalana fa saran-dalana mankany amin'ny fahombiazana ny fahatsapan-tena hoe mahay mandanjalanja sy mielanelana eo amin'ny anatiny sy ny ivelany. Dia tsy navelany korontana tsy hilamina ny onjam-piainana mba hampitony ny vatana mba hialan'ny fanahy sasatra iriko fatratra ny fahiratan'ny masony aparatiko aparetana dia ny akon'ny tabataba ny eritreritro nampiamba ny tenako hivesatr'entana. Fa raha mbola misy ny safidy dia ho zava-poana anie ny famoretana. Fa na hitsambiky mikipy aza tsy atao java-mahory satria ny maso efa natao raiki-tapisaka amin'ilay maha-olona. Tsy mahalala honina amin'izay hery namelona azy ka tsy nahafaty nandritry ny tolona. Dia hanangana tsy am-pahendrena mananika lanitra nefa tsy mahitsy ny lalan-kaleha. Tonja ny anjara birikim-pahotana nanorim-ponenana tany amin'ny afobe. Teo amin'ny tempoly masina iray petsapetsa tamin'ny anjelin'ny aizina. Nangozohozo ny fanahy maniratsira nandalo famaizana. Rehefa najafajafà lehilahy vao maniry tolo-tanana. Enga anie ry fanahy mpananatra mpanotsana hanome toro-lalana. Satria mpiasiasia raki-pahotana ka nalefon'ny afo-dalàna. Nefa masoandro sy ny kintana ary ny vintana mandrelatra eny an-tankanana. Narehitry ny jiro ny finoana sy fanantenana ho tonga fanilom-pahazavana. Raha mainty ho borina amin'ny fiainana ny asa soratra mikoriana amin'ny fahendrena. Lalam-panahy mandondona hanokatra ny faravaran'ny fandresena. Hanosokafana ny vavahadin'ny anjara masoandro fahombiazana sy hita pesipesenina.